Dia fifaliana ho ahy indray ry mpiano-tsaina no miara-batsika rehetra indray amin'izao alina izao. Mbola afaka hiaino sy handray ny afatra avy amin'ny ten'Andriamanitra isika noho ny fahasoavany sy ny famindrampony. Manasanao andeha hiaraka hiombana amin'ny vavaka isika rehetra mialohan'ny hitoriana sy anambarana amintsika izany afatr'Andriamanitra izany indray hivavaka isika. Tompo, faly ny fonay satria narovanao sy notantananao ary novombinao nandritra ny tontolo andro iny. Afaka namakivaky tampifaliana izany tontolo andro izany izahay noho ny fiarovanao sy ny fitahianao. Ankehitriny dia mbola faly ihany koa izahay satria tsy ny nofona ihany no karakarainao, vokisanao, fa omenao koa ny teninao izay anim-panahy mahavelona ny fanahinay. Mivelatra eo anoloanay ankehitriny izany teninao izany. Angatahanay ny fananao masina mba hiasa mahery ao anatinay tsirairay avy. Hanazava ny sainay, atakaranay izay hevi-dalina raketan'ny teninao ary henao Andriamanitra mihitsy ny tena hiteny mivantana aminay amin'izao fotoana izao. Dia te hivoky ny anim-panahy avy aminao izay Andriamanitra ka vokiso ilay anim-panahy avy aminao tokoa ary tsy verina aminao anie izany teny sy afatra avy aminao izany raha tsy efa mahavita sy mahatanteraka izay andrahanao azy eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Avy Tompo, meteza amoky anay, meteza amahana anay amin'ny alalan'ny sakafo teny teninao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany ary vonina ankatoanao izahay, vonina hifantoka hiaino izahay. Esory izay rehetra mety ho asan'ny Satana manelingelina sy manembatsembana ny feonao tsy ho renay Andriamanitra. Ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy ireny. Fa efa resinao raha teo Andriamanitra ka tsy hanakery sady tsy hanapahefany eo amin'ny fiainanay. Fa ny feonao rery ihany no aoka ho renay, hiteny aminay, hipitsika aminay, ny sofinay ho sokafanay tena ahay andray sy hiaino izany teny izany ka tsy handalo fotsiny ny teninao Tompo, fa tena hitoetra sy hamakalala ao anatinay mpanomponao tsirairay avy. Misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny ten'Andriamanitra izay akantsika afatra hifampaherezana amin'izao fotoana izao ry havana dia araka izay voalahatra ao amin'ny mofinainantsika androany. Petera voalohany toko 5. Raisina manomboka amin'ny andininy 5 ary atsahatra hatramin'ny andininy 2:10. Petera voalohany toko 5, andininy 5 hatramin'ny andininy 2:10. Rehefa hita dia izaho hamaky azy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary ianareo izay mbola tanora fanahy kosa dia manekeny loholona. Eny samy misikina fanetretena ianareo ka mifanompo fa Andriamanitra manohitra ny miavonavina fa manome fahasoavana ho an'ny manetri-tena. Koa amin'izany manetretena eo ambany tana maherin'Andriamanitra mba hanandratany ianareo amin'ny fotoan'andro. Ary apetra ho amin'ny fanahinareo rehetra fa izy no miay ianareo. Mahonoana tena, miambena, fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona miherona mitady izay harapany. Toero izy ka miorena tsara amin'ny finoana ianareo satria fantatrareo fa izany fahoriana izany dia manjo ny rahalahinareo rehetra eran'izao tontolo izao. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'ny Kristy Jesosy, rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo dia izy no hatanteraka sy hampiorina anareo ary hampitoetra anareo ho azy anie ny fanjakana mandrakizay. Amen. Aray masinao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Ny ten'Andriamanitra izay novakiana tamintsika teo indray ry havana no akantsika afatra hifampaherezana amin'izao fotoana izao. Raha sitraka ao indrindra dia averiko vakiana amin'ny etiketeny ombonana eto Madagasikara izany teny izany manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Toy izany koa ianareo mbola tanora fanahy manekeny loholona ary ianareo rehetra samy mitafy fanetretena ka mifanompo fa hoy ny soratra masina hoe toerin'Andriamanitra mpiavonavina fa omeny fahasoavana kosa ny manetri-teny. Koa manetretena eo ambany tana maherin'Andriamanitra mba hanandratany ianareo amin'ny fotoan'andro voatendriny. Apetra ho amin'ny avokoa ny fanahinareo rehetra fa izy no miay ianareo. Mahonoana tena, miambena, fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha manodidina anareo tahaka ny liona miherona mitady izay harapany.
finoana mafiorina entina manohitra azy satria fantatrareo fa fijaliana toraka izany koa no iaretan'ny havanareo mpino eran'izao tontolo izao rehefa avy niaritra fijaliana vetivety koa ianareo dia ilay Andriamanitra loharano fahasoavana rehetra izay niantso anareo amin'ny voninahitra mandrakizay ao amin'ny Kristy Jesosy no andavirary sy ankahiranareo ary amafy sy ampiorina anareo ho azany ny fanjakana mandrakizay amen. Mamarana ilay lohahevitra anankiray lehibe sady mafonja isika atao amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ry havana amin'ity volana ity dia ny hoe manantena fahombiazana ny mino ary ity ten'Andriamanitra eto amin'ny Petera voalohany toko 5:5 hatramin'ny 5:10 ity no amaranantsika izany lohahevitra izany fa ny fahasoavan'Andriamanitra izay antenantsika kosa tsy mifarana fa Andriamanitra manome fahasoavana mandrakariva ho an'ny olona izay manantena sy mino azy. Andeha omentsika lohahevitra anankiray izany ten'Andriamanitra izany manao hoe ny olona manantena fahasoavana, ny olona manantena fahombiazana. Izany no lohahevitra izay omentsika ity ten'Andriamanitra no vakiana tamintsika androany ity ry havana. Ny olona manantena fahombiazana voalohany indrindra dia olona mahay manetry tena, mitaky fanetretena avy amin'ny olona Andriamanitra. Ity toko 5 izay nosoratan'ny Petera ho an'ny fiangonana ity ry havana dia mifono hafatra sy anatranatra samy hafa ho andreo karazan'olona samy hafa ihany koa ary samy voakasika izany avokoa ny tsiraray avy na ny ambony na ny ambany na ny entina na ny mpitondra dia samy voakasika izany anatra sy hafatra ampitain'ny apôstôly Petera izany avokoa. Eo amin'ny andiny voalohany hatramin'ny andiny fahaefatra ohatra dia ireo loholona izay mpitarika sy mpiandry ny ondrin'Andriamanitra no iantefan'ny hafatra sy ny fananarana izay ataon'ny mpanoratra. Ary manomboka eto amin'ity andiny 5 izay novakiana tamintsika androany ity kosa dia miantefa amin'ireo tanora sy ny olona rehetra ny anatra sy ny hafatra izay apetrak'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony. Ka ny voalohany amin'izany dia ireo tanora no iantefan'ny hafatra. Ambaran'ny mpanoratra eo amin'ny andiny 5 rehefa avy nananatra nitondra fampianarana ho an'ny loholony ny fiangonana ny apôstôly Petera dia amafisiny amin'ny andiny 5 toy izany koa ianareo mbola tanora fanahy. Izany hoe amafisin'ny apôstôly Petera eto fa tsy ambakany izany ihany koa ny hafatra ho an'ny tanora, manana anjara ao anatin'izany ihany koa ny tanora. Hoy izy eo amin'ny andiny 5 hoe mba hianaiky ny loholony. Toa efa tsy intsony mpanoratra sahady tamin'izany fotoana izany sy havana ny amin'izay toetra ny tanora. Ny tanora izay mandrakariva somary mafimafy loha. Ny tanora izay tsy mahay manaiky ary tsy mahay mandray ny amin'izay mety ho torohevitra ataon'ny olon-dehibe. Mandrakariva ny tanora tsy manaiky anarina fa mievitena ho mahay, mievitena ho maharaka ny toetrandro na mievitena ho efa manam-pahalalana. Ary indraindray dia heverin'ny olona efa lehibe sy mazaka tena izy ka tsy mila izay mety ho fananarana sy torohevitra avy amin'ny olon-dehibe intsony. Indraindray dia heverin'ireo tanora fa ny olona izay efa mahazoazo taona na ny olon-dehibe dia tsy maharaka ny toetrandro, efa niloza ny toetrandro, ka heverin'ny sasany no tsy azo hainoana intsony. Ary misy mihitsy aza ireo izay miteny hoe efa tara, efa tsy izy tsony ny hevitra sy ny fananarana izay apetraka ireny ray aman-dreny na ny zokiolona ireny. Tadio anefa fa mariky ny tsy fanetretena, mariky ny fiheverantena ho zavatra izany tsy fahaizana miaino, ny tsy fahaizana mandray ny fananarana izany ry havana. Izany fiheverantena ho lehibe sy manan-tsaina sy matanjaka izany
dia mariky ny tsy fanetretena ary ny ten'andriamanitra dia milaza fa ny friarian'ny fony olona dia mialohan'ny fahasimbana arak'izay tantsika any amin'ny ohabolana fa 9 andininy faha20 ary izy rehetra miavonavina sy mireare izany avonavina sy friariana izany ambaran'ny ten'andriamanitra eto fa tena fanoerana n'andriamanitra fanaovana tsinitsinina an'andriamanitra tsy ankasitrahan'andriamanitra izany izany fiavonavonana sy friariana izany nefa riavana anisan'ny navoan'ny mpanjaka Belsazara ny amin'ny Daniela toko 5:20 any ka nahatonga an'andriamanitra nanala azy teo amin'ny seza fiandrianany rehefa ny avonavina rehefa ny hevitena ho zavatra izy nanandra tena tsy nainan'eritena dia nanjary no isoron'andriamanitra taminy ilay seza amboninahitra izay nahatonga azy ny riare arak'izay fanambara tamintsika teo hoe ny friarian'ny fony olona dia mialohan'ny fahasimbana fantatsika ihany koa fa anisan'izay nahasimba sy naharava ny fanjakan'ny Israely ny tsy fahaizany Rehoboama nanetritena ny tsy fahaizany Rehoboama nanaiky sy nandray ny torohevitra ireo everina oloolona efa nanatra-kefa teo amin'ny fanjakany fa ny fanarahany ireo torohevitra ireo zatovy namany no nahatonga ny fikomina teo amin'ny foko 10 teo amin'ny firenena izay nentiny tamin'ny fanjakan'ny Israely ka nahavaky roa izany fanjakana izany arak'izay tantsika any amin'ny mpanjaka voalohany toko 12 izay no mahatonga ny ten'andriamanitra miantefa amintsika tanora ankehitriny eto mba haizantsika manaiky manaraka makatoa manaja ireo torohevitra sy toromarika izay omendreo everina oloolona pitarika eo anivon'ny fiangonana reo ray aman-dreny izay manana traikefa ary manam-pahalalana misy fomba fitenena malagasy manao hoe antitra mampiadikalo ka ny antitra ihany izany hoe efa manana traikefa efa manana fahalalana ambony noho ny tanora ireo lehibe ireo ray aman-dreny ka mila ianona mila raisina ny amin'izay mety ho fananarana sy torohevitra izay ataon'izy ireny fa raha mbola mihevitena ho zavatra isika dia tsy mahay manaiky ary tsy mahay mandray ny amin'izay mety ho torohevitra sy fananarana ataon'ny hafa ary izany no mahatonga ny tompo mitarika antsika hoe mila manetry tena isika eo anaty an'izany raha mbola mihevitena ho zavatra isika fa tsy mahay manetry tena dia tsy hay andray ny amin'izany torohevitra izany raha miresaka eto ny ten'andriamanitra hoe tanora fanahy dia toteaneo izany hoe mbola tsy ampy traikefa mbola tsy ampy fahalalana mbola tsy ampy fahamatorana ka mila mandray izay mety ho traikefa avy amin'ireo izay efa loholona antom-panahy isika tsirairay avy kanefa tsy ny tanora ihany no ampianarin'andriamanitra ahay andray sy ahay anetry tena fa ny olona rehetra mihitsy eo amin'ny 10:5 ity ihany no ahitantsika izany ary ianareo rehetra samy mitafy fanetretena ka mifanompo fa hoy ny soratra masina hoe toerin'andriamanitra mpiavonavina fa omeny fahasoavana kosa ny manetretena ianareo rehetra hoy ny ten'andriamanitra izany hoe tsisy anavahana tsisy avakavaka niza niza na ny ambony na ny ambany na ny lehibe na ny kely na ny manamboninahitra na ny tsy manamboninahitra na ny mpanompo na ny tompona dia samy ampitana izany afatra izany avokoa ianareo rehetra samy mitafy fanetretena tsy akanavaka izany mitafy mirakotra fanetretena izany hoe tena lamba hisalorana mihitsy io fanetretena io tsy afaka misaraka aminao io fiarovanao raha midika teny tsotra dia hoe misikina izany hoe tena mila sikinana mihitsy ilay fanetretena miaraka aminao io tena fiainana mihitsy tsy fanetretena saritsariny fa tena toetra takiana amin'ny kristianina tsy akanavaka riavana izany fanetretena izany ary ito
dia ambaran'ny ten'Andriamanitra hoe mifanompo, mifanampy, tsisy sefo zany, tsisy lehibe fa mitovy avokoa eo anatrehan'Andriamanitra ny olona tsiraray avy ary mila mifanompo, mila manana toe-tsain'ny mpanompo mandrakariva ihany koa zany tsika, manompo ny hafa fa tsy hotompoana. Zany no takian'Andriamanitra amintsika, sarotra ho an'ny olona zany hoe anompo sy anetry tena izany ry havana. Sarotra ho an'ny olona zany hidina ambany zany, fa ny olona mandrakariva dia te hotompoana, te ho ajaina, te ho ambony mandrakariva fa tsy te ho ambany zany. Fa ito ry havana, ny ten'Andriamanitra dia tena mitarika antsika tsiraray avy niza mba hay anetry tena, satria zany fanetretena izany no ankasitran'Andriamanitra. Fa tena fanoherana an'Andriamanitra ary tsy ankasitran'Andriamanitra ny fiheboheboana, ny fiavonavonana, ny firiariana. Arak'izay ambarana eto hoe toerin'Andriamanitra kosa ny mpiavonavona. Toerin'Andriamanitra mpiavonavona. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra ny olona miriare, tsy ankasitrahan'Andriamanitra ny olona miavonavona, tsy ankasitrahan'Andriamanitra ny olona mihebohebo, ny olona manandra tena, dia tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Ary arak'izay fanambara tamintsika teo hoe ahetrin'Andriamanitra ny olona miavonavona, fa ny olona manetry tena kosa ry havana no asandratr'Andriamanitra. Zany hoe andraisana fahasoavana avy amin'Andriamanitra, ny antoka hitantsika fahombiazana zany, dia isika mahay manetry tena eo ambany tana-pahasoavan'Andriamanitra, eo ambany tana maherin'Andriamanitra. Ny olona manetry tena no ambaran'Andriamanitra eto hoe asandrany. Arak'izay hitantsika koa any amin'ny Matio toko 7:20, ny andininy 2:20. Matio toko 7:20 andininy 2:20. Andao nefa vakiko aminao zany teny zany, efa hainao loatra kanefa dia ampatsahivina amintsika ankehitriny, manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa izay manandra tena dia ahetry, ary izay manetry tena no asandratra. Zany hoe Andriamanitra tena manandratra ny olona manetry tena, fa manetry kosa ny olona miavonavona. Ary raha miresaka izay fanetretena izay tsika ry havana, dia fantatsika tsara fa tena toetra nananan'i Jesosy Kristy izany fanetretena izany. Arak'izay hitantsika any amin'ny Filipianina toko 2 manomboka eo amin'ny 5. Toetra izay tao amin'i Jesosy Kristy izany, ary zany toetra ny Jesosy Kristy izany no tian'Andriamanitra ho tahafintsika, tian'Andriamanitra ho arahantsika. Indrindra mantsy ny ambariny eo amin'ny Efesana toko 2:5 hatramin'ny 2:20 amin'ny anaran'i Jesosy hoe aoka ho aminareo ilay toe-tsaina tao amin'i Jesosy Kristy, nananany hatr'izay ny toetra amam-pomba mahandriamanitra, nefa tsy no heveriny hoe tsy maintsy fikirana ilay fitoviana amin'Andriamanitra, fa nendahany an-tsitrapo ny fiamboniny ka naka ny toetra amam-pomba mampanompo izy, tonga mitovy amin'ny olombelona ary nyseho tsy hita olombelona. Nanetry tena izy ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana, dia fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana. Izany nanandratan'Andriamanitra azy ho ambony toerana faratapony sy nanomezany azy ilay anarana izay ambony noho ny anarana rehetra, ka ho fanajana ny anaran'i Jesosy Kristy dia mandoalika avokoa izay rehetra ny an-danitra sy ety an-tany na ny ambanin'ny tany, ary hiaika avokoa ny fiteny rehetra fa i Jesosy Kristy dia tompo ho voninahitran'Andriamanitra ray. Jereo tsara ny toetrani Jesosy Kristy, na dia Andriamanitra azy izy, nanana ny toerana amboninany, nanana ny toerana ambony dia ambony, nilaozany zany, fa aleo nidina ho mpanompo, naka ny toeran'ny mpanompo izy, nidina mitovy amin'ny olombelona mpanota izay tsy mendrika. Izany ny toetran'i Jesosy Kristy, ary zany toetran'i Jesosy Kristy izany koa no tian'Andriamanitra ho tahafintsika eto, tian'Andriamanitra ho arahantsika. Ninona mety ho toerana ananatsika, ninona mety ho famboniana ananatsika, voninahitra mety ananatsika, na mpitondra ianao, na mety mpitondra fiangonana zany, na mety mpitondra fanjakana,
na mety mpanan-karena na mety mahandro tian'Andriamanitra hanetry tena isika fa tsy avonavona. Zany avonavona zany raha teo anery havany no nahatonga ny Satana izay nazeran'Andriamanitra ka nanesorana azy teo amin'ny toeram-boninany. Miavonavona ny hevitena hitovy amin'Andriamanitra izy. Ny olona miavonavona mantsy dia manjary maka ny toeran'Andriamanitra ary tsy ankasitrahan'Andriamanitra zany. Fa mila manana fanerententsika, tsy mora zany, fa mila fiaretana, mila fiafiana, mila faharetana ihany koa. Kanefa koa dia izao hoe tsy very maina fa andraisana fahasoavana lehibe avy amin'Andriamanitra, satria rehefa mahay manetry tena ny olona dia asandratr'Andriamanitra, akarin'Andriamanitra mandrakariva amin'ny toerany ny olona izay manetry tena fa tsy miavonavona. Fa ny faharoa ry havana, ny olona manan-tena fahombiazana ihany koa dia tsy manana fanahiana. Ny olona manan-tena fahombiazana dia tsy manana fanahiana. Hitantsika manomboka eo amin'ny andinin'ny 9, fa tsy mora ny ady izay atrehan'ny kristianina, mafy ny ady izay atrehan'ny kristianina, satria hitantsika eo amin'ny andin'ny 9 hoe tsy faly ny devoly, tsy faly eo anatrehan'izay mety ho fijoroana sy ny fanekena anaraka ny sitrapon'Andriamanitra ny devoly. Ambaran'ny ten'Andriamanitra eo fa mandehandeha, manodidina, tsy mipetrapetraka ny devoly, mandehandeha, tena mihaza, tena mikaroka izay fomba rehetra, izay hevitra rehetra, izay tetika rehetra, amelezana sy andavona ny olon'Andriamanitra ilay 9. Tahaka ny liona merona ozy ny ten'Andriamanitra. Toa manambara fahasiahana zany, manambara mihitsy fa tena rombotra tanteraka ny devoly, tena tezitra, tia motika, tia nimba ny olona izay manaraka an'Andriamanitra. Kanefa manoloana an'izany dia tsy tokony hatahotra isika, fa mila mahatoky ary mila tena miankina tanteraka amin'Andriamanitra. Tsy mitondra ny adintsika ho atsika isika, fa manakiny izany amin'ilay Andriamanitra tompo sy mpandresy. Tadio ry havana fa ny devoly dia efa raisin'Andriamanitra, efa raisin'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana, ary nomen'Andriamanitra antsika koa ny fahefana handrava ny asan'ny devoly araka ny teniny any amin'ny epistiliny Jaonany. Ninninona mety ho tetikady, ninninona mety hoery sy fahefana hananan'ilay ratsy, dia tsy tokony hanana fanahiana isika, fa tokony hatoky an'Andriamanitra ary mametraka izany adintsika izany eo anatrehan'Andriamanitra. Araka izay hitantsika amin'ny andininy 7 hoe apetra ho aminy ny amin'ny fanahinao rehetra, zavatra mampatahotra anao rehetra, zavatra mampanahanao rehetra, apetra ho amin'Andriamanitra. Aza entina, aza zakaina, fa omeo an'Andriamanitra ny tebitebinao, ny entanao, ny vesatra ao anatinao. Araka izay hita antsika ny amin'ny Mateo 21:20 hoe makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izaho amin'ny ianareo fitsarana. Ary koa ny teniny amin'ny Salamo 5:50, Salamo 5:50, andininy 2:20, Salamo 5:50, andininy 2:20 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy: apetra ho amin'i Jehovah ny entanao ary izy no hanohana anao, tsy avelany hoe angozozo mandraka izay ny marina. Apetra ho amin'Andriamanitra ny fanahinao rehetra. Ho ny tenany amin'ny Filipianina 4:4 hoe aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana ny rahanareo manambara amin'ny fankatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Tsy tokony hanana fanahiana isika, tsy tokony hanana tahotra isika, tsy tokony tebiteby akory na dia mety manoloana ny ady sy ny toetra isan-karazany azy, fa tokony hatoky an'Andriamanitra ary mametraka izany eo anatrehan'Andriamanitra. Satria
ambariny eo amin'ny andininy fahafito hoe Andriamanitra no miahy. Apetra ho aminy izy ny fanahinareo rehetra fa izy no miahy anareo, izy no mikarakara anareo, izy no mandray an-tanana ny adinareo, izy no miaro anareo, izy no mitondra izay rehetra mety ho vesatra ananatsika tsiray avy. Fa nitakian'Andriamanitra amintsika manoloana zany ady atrehantsika zany, manoloana ny asany sy nylay ratsy dia zao mila mahony tena isika, mila miambina isika, tsy matoritory, tsy varimbariana fa miambina ary manaiky hiaritra eo anatrehan'izay mety ho fijaliana. Mila manana finoana mafy sy miorina ihany koa isika ry havana, finoana mafy orina ozy izy nambarana eto amin'ity dika teny amboniny ity hoe ny andininy fasivy hoe finoana mafy orina entina manohatra azy satria fantatrareo fa fijaliana toraka izany koa no hiaretandreo havanareo piray finoana eran'izao tontolo izao. Rehefa manana finoana isika miorina amin'ny tenin'Andriamanitra, miorina ao amin'i Jesosy Kristy, tsy voahozongozona dia tsy hitan'ilay ratsy izay anaovana antsika, tsy hitan'ny devoly izay anaovana antsika, fa hiala maina izy eo anatran'izany. Ary ny ahatonga antsika hiaritra sy maritra ihany koa dia ny fahafantarantsika hoe tsy isika rery no miaritra izay mety ho fahoriana no mandalo izany ady izany, fa ambaran'ny ten'Andriamanitra eto hoe toy izany ihany koa no ny aretan'ireo havana piray finoana mpino eran'izao tontolo izao. Olona maro zany miaritra fijaliana mandalo ady eran'izao tontolo izao. Tsy za rery, tsy enao rery no mandalo an'io, fa olona maro ihany koa no manana ady tahaka anao, mandalo fizan-toetra tahaka atsika. Fa izao mila manana finoana isika, ary tsy hoe ny atsika irery no tena ngeza indrindra na mafy indrindra ny fizan-toetra izay atao mahazo atsika, fa izao taditio fa mbola misy mafimafy kokoa noho ny amin'izay entinao ny entin'ny hafa, ary mbola mafy noho izay mety ny entin'ny hafa ihany koa ny entin'i Jesosy Kristy fantany ny amin'izay mety ho fahoriana sy fijaliana maso atsika, satria efa nandalovana izany, efa nozakainy izany. Ary izany no mampiorina atsika, izany no tsy tokony ahakivy atsika, fa tokony hanana atsika finoana mafiorina ho ny ten'Andriamanitra eto. Ary ny zavatra anankiray koa ry havana dia izao, arak'izay nambara tamintsika teo hoe tsy isika rery akory no mitondra sy mizaka ireny fahoriana ireny, ary ny fahoriana izay mety miahatra amintsika koa tsy aharitra, fa ambarany andininy fafolo tapany voalohany vetivety. Rehefa avy niaritra fijaliana vetivety kosa ianareo izy ny ten'Andriamanitra, izany hoe tsy maharitra io, araka ny ambarany amin'ny Apokalipsy toko 2 andininy 10 ho ny ten'Andriamanitra. Amin'izay Apokalipsy toko 2 andininy 10 izay aza matahotra ninona ny amin'izay fijaliana efa anjoanao, indro dia voly efa anao amponja ny sasany aminareo mba ho voazatoetra ianareo ary hiaritra fahoriana mandritra ny 10 andro. Ao koa matoky ambara-pahafaty ianao dia ny fiainana no meko anao satroboninahitra. Izany hoe voafetra ihany ilay fotoana izay mety hiaretantsika izany fahoriana, tsy mandrakizay io, tsy maharitra io, mandalo ihany io, vetivety hozy izy ny ten'Andriamanitra. Ary eo anatrehan'izany dia tokony hiorinantsika, tsy tokony ho kivy isika, fa tokony hanana fanantenana isika hoe tsy maintsy mbola hivoaka mpandresy, tsy maintsy mbola ho afaka eo anatrehan'io ady izay mety hatrehantsika io, tsy maintsy mbola ho afaka eo anatrehan'ny aretina izay mety mahazo anao io ianao, tsy maintsy mbola ho afaka ao anatin'io fanenjehana io ianao, tsy maintsy mandresy isika noho ny amin'i Jesosy Kristy. Ary tsy vitany hoe mandresy fotsiny, fa ambarany ara hoe amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy antsika ao amin'ilay tiantsika. Ary izany fahafantarantsika hoe tsy isika rery no mizaka sy mitondra ny fahoriana, fa olona maro manerana an'izao tontolo izao. Ny fahafantarantsika hoe tsy aharitra ny fahoriana, fa vetivety ihany no mahatonga antsika hiorina amin'ny finoana mafy an'Andriamanitra, hahatonga antsika hijoro, satria fantatsika ihany koa fa tsy verimaina ny fikelezantsika ainao amin'i Jesosy Kristy, araka ny ambarana eny amin'ny Korôtiana 2:10 andininy 7:10. Ary ny farandriavana dia izao hoe omen'Andriamanitra ho an'ny olona izay maharitra ny fahasoavany,
ny faombiazana omenin'andriamanitra ho an'ny olona mahatoky azy ho an'ny olona tsy mivadika izany fahasoavana izany satria ao amin'andriamanitra mihitsy izany araka sitantsika eo amin'ny 10 tapany 2 eto amin'ity Petera voalohany toko 10 ity ilay andriamanitra loharano fahasoavana rehetra izay niantso anareo amin'ny voninahitra mandrakizay amin'ny Kristy Jesosy no andavorary sy ankahiranareo ary anamafy sy ampiorina anareo. Andriamanitra loharano fahasoavana ao amin'andriamanitra zany no hanovozana izany fahasoavana izany ary io andriamanitra io no niantso sy nifidy atsika izy no mandavorary manatanteraka ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Io andriamanitra zay loharano-pahasoavana io no manome hery ho atsika ka mahatonga atsika anana finoana mafy orina. Io andriamanitra loharano-fahasoavana io no mampiorina atsika ao amin'i Jesosy Kristy ka mitahiry atsika ho ao amin'ilay fanjakana mandrakizay. Izy no omentsika voninahitra. Izy no mampahiry atsika tsiraray avy. Tapitra sady ry havana ny fotoana engane ka ampiorina sy ampitombo ary ampaharitra atsika hatranin'ny tompo azahoantsika mijoro amin'ny fanarahana azy ka ananatsika fanetretena eo anatrehan'izay mety ho fiatrehana izay ady sy fizantoetra samihafa lalovantsika eto amin'izao tontolo izao. Ananatsika faharetana ihany koa amin'ny finoana sy ny fanarahana an'i Jesosy Kristy satria izay maharitra hatramin'ny farany novonjaina. Amen. Ivavaka isika. Tompo misaotra anao zay no ny amin'ny teninao zay nomenao anay indray androany. Misaotra anao fa fantatray hoe ampy mizara ho an'ny rehetra tokoa ny teninao sy ny fahasoavanao. Ianao Andriamanitra ny no hitahiry izay rehetra mety renay ary anazava izay mety mbola tsy takatray tokony mbola azavaina aminay ao anatin'iny teninao iny ary ianao Andriamanitra mihitsy no hitahiry izay kely voarainay sy izay rehetra mety nampitaina taminay ao anatinay ka mpitombo izany avy zato eny arivo tsy manatapahatamperana ao anatinay azy. Dia miasainao tompo ho an'ny mpiaino tsiraray avy ampahareto ampioreno ny finoanay atoky anao eo anatrehan'izay mety ady sy fizantoetra lalovanay rehetra. Ataovy maharitra hatramin'ny farany izay tompo araka ny tenao izay maharitra hatramin'ny farany novonjeny. Dia ianao Andriamanitra no anefy anay koa ka ampahiry anay anananay toky fa tsy miady rery izay fa miaraka aminay ianao, miandany aminay ianao mampahiry anay. Dia ianao no ampandrisy ireo izay mety mandalo olana, mandalo ady sy ny aretina samihafa ankehitriny hanasitrana azy ireo ianao Andriamanitra. Tononay amin'ny anaranao Jesosy Kristy izany vavaka izany ary misaotra indrindra. Amen. Ny telefona ahafahantsika mifandray ry havana dia tsy ahivoko aminao mandrakariva ny 033 28 562 77 na ny 034 97 769 32 ho an'Andriamanitra ireran'ny voninahitra. Nareo teo sakafo panaha androany niaranao tamin'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miarazatofo.